Andalam-panavozana ny paositra malagasy amin'izao fotoana izao hoy ny ministry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra nisy ny fionana teo amin'ireo mpitantana foibe ny paositra malagasy sy ny ministry ny paositra nametrahan'ireo FDB entina navaozana izay paositra malagasy izay fanampanazavana. Ny fionana tamin'ny paositra androany moa zany miaraka amin'ireo mpiara-miasa maromaro izay mihoatra ny zato dia fanazavana ny fanovana tanteraka amin'ny paositra na zany eo amin'ny lafiny toe-tsaina maro amin'izany no tetikasa atao ao zany fanokafana andreo atao hoe smart village Dimapolo ao koa zany ny atao hoe rebranding fanovana le hoe manahoana ny bureau amin'ny paositra mba tsy hisy tsony ny elanelana eo amin'ny mpanjifa sy ny mpiara-miasa ao koa reo produit vaovao izay hoentina toy ny carte visa hipoketra